Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falmerabantsika refako tratra ty zoma fa sivy ny volana mety. Ny mofinaina volahatra ao antsika dia ny asan'ny apôstôly toko fahaenina ambin'ny folo. Asan'ny apôstôly toko fahaenina ambin'ny folo andiny fahaenina ka hatramin'ny fahafolo fakena amin'anaran'i Jesosy. Ary rehefa noraran'ny fanamasina tsy hitory ny teny tany azy izy dia nandeha namaky ny tany Frigia sy Galatia. Ka efa tonga tany an-tsisiny misy dia nitady akany Bitinia izy fa tsy navelan'ny fanahin'i Jesosy. Ary rehefa nandalo any misy izy dia nidina nakany Troasy. Ary noho ny alina dia nisy fahitana azy eo tamin'ny Paoly koa. Indro nisy lehilahy Makedoniana nitsangana teo ka nangataka azy hoe mitaha makaty Makedonia ka avinjeo zahay. Ary noho nahita ny fahitana izy dia nitady handeha araka tamin'izay akany Makedonia zahay satria nataony efa Andriamanitra ny efa niantso anay hitory ny filazantsara amin'ny olonany. Ray masino manomasinana ny fahamarinana ny teninao, ny fahamarinana. Amen. Ny mofinaina voalaharantsika an'io dia miresaka ny dia voalohany nataon'i Paoly tany Eropa, Makedonia zany na Filipy moa anatin'ny Makedonia, izay nitorian'i Paoly ny filazantsara tamin'ireo olona ataontsika hoe Europeana. Ny asehon'ity mofinaina ity dia lafin-javatra roa. Manahoana moa ny asan'ny fanahy masina? Manahoana ny asan'ny fanahy masina? Hoy ny filazan'i Paoly azy hoe norarahan'ny fanahy masina zahay tsy hitory teny tany azy. Fa angamba ny fanahy masina tsy mampirisika antsika hitory teny. Fa nahoana ny hoe norarahan'ny fanahy masina tsy hitory teny tany azy. Ary faharoa norarahan'ny fanahin'i Jesosy koa tsy nijanona tsy ho an'ny Bitinia. Fa angamba tsy fitoriana filazantsara ny tokony natao tany nikasain'ny Paoly atao tany Azia na tany Bitinia, fa nanina no nirarahan'ny fanahy masina izy. Ilay fomba nandrarahan'ny fanahy masina azy tsy nitenenin'i Paoly eto. Hoe inona tsy fahasalamana ve, tsisy fampipitaovana ve, nisy bitsiky ny fanahy ve, fa zao hoy Paoly manao hoe norarahan'ny fanahy masina izay. Ny fanahy masina rehefa malala amin'ity asan'ny apôstôly ity dia fatatsika fa ny bokin'ny asan'ny apôstôly dia azo atao hoe tantaran'ny asan'ny fanahy masina atao amin'ny fiangonana. Ny asan'ny apôstôly dia mitantara ny fihitaran'ny fiangonana noho ny asan'ny fanahy masina. Ary dia eto ilay fanahy masina dia mpitarika ny mpitorin'ny filazantsara, mpitarika ny fiangonana. Ny fanahy masina no toy ny mpitondra ny fiangonana amin'ny lalana tokony hitondrana azy. Dia norarahan'ny fanahy masina zany izy. Tsy ho an'ny Azia norarahan'ny fanahy masina, tsy ho an'ny Bitinia, tsy hoe tsy tian'ny tompo akory ny an'ny olona any Azia na ny an'ny Bitinia, fa ny toy ny tantara dia hitantsika fa misy asa maika kokoa tany Makedonia. Ary nisy planin'Andriamanitra manokana ho an'ny olona tany Makedonia, ary tonga tany Atenina mihitsy aza i Paoly nifanandrina tamin'ireo filozofa tao Atenina. Zany hoe nisy planin'Andriamanitra. Indraindray ny planinantsika olombelona, ny fikasantsika olombelona dia indraindray tsy voatery ho planin'Andriamanitra. Raha sakanan'Andriamanitra ilay izy tsy hoe tsy mety akory. Raha sakanan'Andriamanitra tsy hoe ratsy akory, fa satria manana lahara-pahamehana hafa Andriamanitra. Ho avy ihany ny fotoana mbola ho andalovan'ny Paoly any Bitinia, any Frigia, any Galatia aza. Fa izao misy lahara-pahamehana, misy zavatra tsy maintsy alamina. Indraindray tsika rehefa mangataka zavatra amin'Andriamanitra dia indraindray tsika maika hazo valiny. Indraindray ara ezaka zahantsika mihitsy hoe ity Andriamanitra omena. Marina loatra fa ny tenin'Andriamanitra dia ny teny manao hoe mangatah dia omena, mitadiava dia hita, hatramin'izao ianao mbola tsy nangataka ihany, hatramin'izao ianao mbola tsy nanao na inona ihany, mitadiava dia hita ianareo. Zany hoe ilay
misy fotoana zay indraindray eritreretintsika hoe maika amin'ny fiainantsika tena hoe tia Andriamanitra ilako valiny tia mihitsy Andriamanitra ny sitraponao saingy zao raharan'ny fanahy masina ary betsaka ny endrika andraran'ny fanahy masina azy matotsy ny tenenin'ny Paoly teo de zao ndro tsika variana miantony anankiray iny raha miteny Paoly tsy fahasalamana de sanatria de ventsika ho tsy fahasalamana rehetra ny asan'ny fanahy masina tsy zay fa be dehibe ny indrika andraran'ny fanahy masina atsika rehefa hitan'ny fanahy masina fa tsy maika le asa na lalam-pahamehana hafa ny miandry ary dia ny fanahy masina ihany no mandresy lahatra atsika hoe ity tsy izy na de heverintsika ho tsara ary mety ho zavatra heverintsika ho tsara fa ny fanahy masina ihany manazava amintsika de aveo manao hoe aikay tsy izy ny lalana iny aikay zao le sitrapon'Andriamanitra aikay ity le sitrapon'Andriamanitra inona zany ny zava-dehibe tokony atao ny tokony atao hoe de zao manaiky iaino ny fanahyn'Andriamanitra ary manaiky ao anatin'ny fanetretena horarano ny fanahy masina amin'ny lalana zay tsy planin'Andriamanitra inona no nataony apôstôly Paoly ahafantarany an'izany ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra no mitaizany finoantsika ahatakarantsika ny sitrapon'Andriamanitra ka rehefa mibitsika nitsika ny fanan'Andriamanitra de zao takatritsika ny heviny satria olona ny vavaka sy olona ny tenin'Andriamanitra isika ohatsy manao hoe ny fanahy masina no mpitalidarana ny mpino ny fanahy masina no mpitalidarana ny fiangonana ary na inona fikasana ataotsika ny fiangonana dia Andriamanitra no mitondra azy araka ny sitrapon'Andriamanitra fa ny faharoa dia zao amin'ny andininy sivy sy fahafolo dia zao nahita fahitany Paoly no ny alina dia nahita lehilahy makedoniana ilay fahitana zany dia karazana tao novy dia nahita lehilahy makedoniana Paoly zany tena manao hoe mitsangana makanisa maty Makedonia zany hoe fandrarana dia rehefa aveo iraka ary indraindray zay mihitsy no mitranga amin'ny fiainantsika indraindray zay atao ray tsy mety zay atao ray tsy mety zay atao ray tsy mety zay atao ray tsy tafavoaka kay misy zavatra mipotra tapoka ary ny zavatra mipotra tapoka iny dia zao planin'Andriamanitra misy zavatra indraindray tena hoe mizakazaka makany Azia mizakazaka makany Frigia mizakazaka makany Galilea tonga ny Mesia tonga ny Bitiny lalana izy nalehan'ny Paoly rehetra zany fa tsy nahomby mihitsy izy dia hoy Paoly manao hoe aisa hafa mihitsy ny sitrapon'Andriamanitra ary dia tao anatin'izany totsika hoe échec na tsy fahombiazana matetika zany no nahitany Paoly nibitsiky ny fanahy masina hoe mità makaty Makedonia ary olona no hitany Paoly olona ny teny ny fanahy masina dia mamerina antsika mandrakariva amin'ny olona fa tsy amin'ny zavatra Paoly zany tsy nahita hoe rano nahita hoe zavaboary fa nahita olona miteny hoe mità makaty Makedonia ny fanahy masina dia mitaona antsika hanatona ny olona mitaona antsika hitovy filazantsara amin'ny olona fa tsy amin'ny zavatra na hiasa amin'ny zavatra na hiasa amin'ny biby na hiasa amin'ny zavaboary fa ny fanahy masina dia mitaona antsika hitodika amin'ny olombelona hijery ny fahorian'olombelona ny asan'Andriamanitra dia miivo amin'ny olombelona fa tsy miivo amin'ny zavatra ny asan'Andriamanitra tsy miivo amin'ny fotodrafitrasa na ny fotodrafitrasa dia ilaina fotsiny ampiasaina amin'ny fitoriana filazantsara fa ny filazantsara dia zao mitodika amin'ny olombelona ary ny asan'ny fiangonana tarihin'ny fanahy masina antsika dia zao mitodika amin'ny olombelona amin'ny fahantrany olona amin'ny ampatony ny olona amin'ny fatorany olona ity moa zany ty mahazo ny olona ity moa zany le lehilahy dia ny teny manao hoe vonjeo zahay vonjena amin'inona ary dia nitoindra tara hitantsika azy ary be dehibe ny antso ny filazantsara tahaka izany zay miantefa amin'ny fiangonana miantefa amin'ny biby mitaona antsika hibanjina ny olombelona zay hitantsika fa misy amin'izy ireny manana ady am-panahy misy manana olana mangetaeta famonjena dia ny fanahy masina mitaona antsika anatona ny olona hibanjina ny fahorian'ny olona hibanjina ny tebotebon'ny olona Andriamanitra no heverintsika fa nantsony hoe mitoro filazantsara dia manangana vatatrano eny tokoa ny vatatrano dia ilainy mazava ho azy matontompona mpanao fetim-tempoly fa ny vatatrano dia fitaovana ihany tsy tanjona akory fa ny tanjona dia zao ny andraisan'ny olona ny filazantsara ny andraisan'ny olona ny filazantsara dia tao ny misoatra masiny Paoly tao amin'ilay fahitany Paoly
hibanjina ny hoe mbajereo zany lehilahy zany olona zay manana fatorana manana zavatra hitadiavany famonjehitra. Afako am'izao zoma izao de mampahirinao iaino ny bitsiky ny fanan'Andriamanitra. Mampahirinao atsiaro fa ny Andriamanitra ao dia Andriamanitra mitaridarina anao, Andriamanitra miteny aminao, Andriamanitra tsy manary ianao. Ary raha toy ianao ka tony zana-tsarotra midona atsy midona roa zay rehetra atao ohatrany tsy mety avokoa dia izao azakivy mangatany fanan'Andriamanitra fa ho avy ny hanomezany tompo anao fahazavan-tsaina fa raha ara-pamehana fotsiny aleran'ny fiainana dia izay mihitsy. Ary rehefa ny hamantaranao fa io lay sitrapon'Andriamanitra dia izao io fa mitondra fivelarana ho an'ny hafa, io fa tsy mitondra fivelarana ho an'ny tenanao ihany fa mitondra fifaliana ho an'ny hafa, mitondra tombontsoa ho amin'ny hafa, mitondra fahasoavana ho an'ny hafa. Azakivy aza raha mita makany Makedonia, sarotra ny lalana makany Makedonia, sarotra indray ny manangan-javatra, sarotra ny mitoro ny filazantsara fa azakivy. Hoy Paoly manao hoe tena nataonay mihitsy fa Andriamanitra no niantso anay. Zava-dehibe ny finoana, zava-dehibe ny finoana eo am-panatanterahana ny asa. Rehefa atsony ny tompo ianao tsy mahomby ary amin'ny feny satria tsisaka na ny tompo dia izao ny fitaovana hoentinao miasa dia ny finoana. Manana finoana fa tianao Andriamanitra, manana finoana fa manana ny fandaharana izay mahasoa anao Andriamanitra. Vavakisika tompo ampisaoranao izay no ny amin'ny teninao izay mampiorina anay amin'ny fiainonana ao Andriamanitra amin'ny asan'ny fanahinao. Mampiorina anay fa ianao dia mitaridarina anay ary na eo ary mety ho karazana tsy fahombiazana lalovanay dia ianao Andriamanitra mitaridarina anay, mampandresy anay. Ianao dia mampitodika anay amin'ny fiarahamonina, mampitodika anay hijery ireo izay mahantra, ireo sahirana, ireo manana olana. Dia mivavaka izay tompo amin'ity zoma ity ampahirezo, ataovy miorina amin'ny teninao, ataovy mahay manaiky ho iraka ao, ataovy mahana fahasahiana anaiky ho ampiasainao hita ho an'ny Makedonia, ataovy vonina hiatrika ny sarotra roa ny filazantsaranao sy ny asa fanompoana. Dia omeo anay ny fahasalamana sy heri-tanjaka ary mitoera mandrakariva amin'ny firenenay, amin'ny tanindrazanay, amin'ny tokantranonay. Dia ta io tompo ny fikasana tsara irety anatinay ataovy maharitra, ataovy mitoetra eo ambany fahasoavanao. Saotra Jesosy. Amen.